Rakotojo avy any Ambatososa milaza ny zavatra izay nambara sy nasehon'Andriamanitra taminy, koa dia aoka izy ny hijoro vavolombelona ny amin'izany. Aleloia! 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 Misaotra an'Andriamanitra lehibe raha mbola tonga nitarihan'ny Tompo eto amin'ny Fiangonana Jesosy Mamonjy Ambohimanarina. Aleloia! Tsy ho lava resaka aho fa hilaza ny anarako aminao sy ny toerana misy aho. Ny anarako dia Rakotomalala Tojonirina Aina Emmanuel, mipetraka ao Amandriseza, Lopy 95 Terre sy Ambohipo. Noho ny fahasoavan'Andriamanitra anefa dia notarihany eto aminao eto mba hilaza izay zavatra nasehon'ny Tompo. Aleloia! Tanora zazalahy aho, sekoly alahady. 19 taona aho mahery ary teraka tamin'ny 1989, 19 mai izany. Ka noho izany ry rahalahy sy anabavy, isaorana indrindra Andriamanitra noho ny famindrampony sy ny fitiavany antsika tsirairay avy raha mbola afaka manambara an'izao fahasoavan'Andriamanitra lehibe izao. Aleloia! Ny zavatra atao eto dia marihana tsara fa zavatra efa misy ao amin'ny Baiboly ihany, fa tian'Andriamanitra ho porofoina aminao fa marina ny Baiboly. Aleloia! Ary izay rehetra atao eto dia voninahitr'Andriamanitra. Aleloia! Aleloia! Andriamanitra nomena voninahitra fa tsy ny olombelona, fa mpanompo tsy mahasoa ihany izao tenako izao aho, fa izay rehetra atao dia voninahitra ho an'Andriamanitra. Aleloia! Tsy maty antoka ianao raha tonga eto fa manomana zava-dehibe ho anao Andriamanitra. Aleloia! Tsy lany ny fotoananao, tsy very maina izany, fa misy zavatra tian'Andriamanitra ambara aminao. Aleloia! Maty antoka izay tsy tonga eto, nefa mino aho fa nangataka tamin'ny Tompo aho hoe, Tsy mahefa na inona na inona izahay Tompo ô, fa ny Fanahy Masinao mihitsy nitaona ny olona ho tonga eto amin'ny tranon'Andriamanitra. Aleloia! Mafimafy ny aleloia! Aleloia! Sarobidy izao fotoana izao, ary mino aho fa Andriamanitra dia hamonjy mpanota maro eto. Aleloia! Tafaray tsika izay avy eny Kadratombo, nareo avy eto Ambohimanarina, dia hitombo indray ny olo-marina. Aleloia! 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 Hampitombo ny olo-marina indray Andriamanitra. Hitombo indray ny olom-boavonjy. Aleloia! Mahafaly anao ve izany? Mahafaly anao ve izany? Aleloia! Izany raha lasa anabavy, sarobidy ny fotoana tahaka an'izao izay hanambarana an'izany hafatr'Andriamanitra izany, fa ny vaovao an'ny tany reny dia mbola vidian'ny olona hoe ka amin'ny alalan'ny gazety dia vidiana 200 sy 300 izany, fa raha ny lanitra, ny vaovao an'ny lanitra sy ny any ankoatran'izao fiainana izao, raha amidy izany tsy voavidim-bola, fa nomen'Andriamanitra anao maimaim-poana. Aleloia! Zava-dehibe izany ry lahy sy anabavy. Ary izaho manatao mampanantena anao fa ianao izay tonga eto dia tsy hiala maina fa hahita ny voninahitr'Andriamanitra. Mafimafy ny aleloia! Aleloia! Hahita ny voninahitr'Andriamanitra ianao, fa ny fahitana an'izany dia mahatonga ny olona ho resy lahatra ho an'i Jesosy. Aleloia! Aleloia! Tantara kely fotsiny, Petera sy Jakoba, raha nentin'i Jesosy ho hiakatra ho any an-tendrombohitra mba hivavaka, toa kivy Jakoba ary toa kivy Petera hoe, Maninona any an-tampon'ny tendrombohitra any ny hivavaka? Haninona any? Aty misy tempoly. Nefa dia izao, nanaiky ihany izy nitarihan'ny Tompo. Namakivaky ny tendrombohitra izy ary toa niakatra ery an-tampon-kavoana ery. Rehefa tonga teny anefa dia nivavaka, ary dia rehefa natomboka nivavaka dia nisy zavatra niseho tao. Niseho tao Elia, nisy famangian'Andriamanitra tao. Niseho tao Mosesy, ary kianin'i Petera indray, izay noravany satrin'i Petera hijanona eo. Ary rehefa nifarana ny vavak'i Jesosy dia hoy Izy manao hoe, Tompo ô, tsara amintsika ny manao trano eto, tsara amintsika ny mitoetra eto, Ray ho Anao, Ray ho an'i Elia, Ray ho an'i Mosesy. Tamany Petera rehefa niseho tao ny voninahitr'Andriamanitra. Aleloia! Hoy aho hoe, Avy aiza ianao? Mety avy any alavitra any ianao, nihazakazaka tonga eto, tarihan'ny Tompo, dia hoy ianao hoe, N'inona any? Hivavaka. Tiako ny mampanantena anao fa misy zavatra ho hitanao eto. Aleloia! Hahita ny voninahitr'Andriamanitra ianao. Ary rehefa mahita an'izany ianao dia tamana manompo ny Tompo. Aleloia! Tsy ho kivy intsony ianao, tsy ho reraka intsony ianao, fa hazoto isan'andro. Aleloia! Faly amin'ny fifaliana manompo ny Tompo. Aleloia! Sarobidy ny mahita an'izany, fa na dia Paoly aza, tsy tia fivavahana, tsy tia kristiana, manorisory azy ny mahita mpanompon'Andriamanitra mba mitory ny.